Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray ary no anolorana anao ny mety toetry ny andro ho an'ny alahady, ny alatsinainy ary ny talata. Raha ny andrafitra ny mety toetry ny andro ary ao anatin'izay 3 andro ho avy izay dia hibahan-toerana tanteraka aloha ny tsio-drivotra mafana izay tsy marin-toerana izy amin'ny toerana maro manerana ny nosy, indrindra moa fa amin'iny ampovoan-tany sy ny ilany andrefany ampovoan-tany iny. Ho an'ny rahampitso maraina ary araka izany dia ahitana orana tandrifin-drahona aloha ny morontsiraky ny Sofia sy ny Analalava sy amin'iny Ambilobe iny, toraka izany ihany koa amin'iny Toamasina, ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana somary mandrahondrahona aty amin'ny afovoan-tany fa ho maina kosa aloha any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandron'ny rahampitso kosa dia saika ahitana an'izay oram-baratra mety rankotroka izay avokoa amin'ny faritra maro manerana ny nosy, ankoatra ny faritra vitsivitsy dia aty amin'iny tendrony avaratra iny sy morontsiraky Sava, torak'izany ihany koa aty amin'iny morontsiraky Melaky, Menabe sy morontsiraky ny Atsimo Andrefana iny, izany no somary ho maina mety arahana vandra izany amin'ny toerana avo amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny. Raha ny mikasika ny vinan'ny maripana kosa indray dia mbola voatazona hatrany aloha somary mafampana hatrany amin'iny faritra ny Melaky sy Menabe iny, raha ho an'ny rahampitso manokana hidina tsikelikely miandalana kosa izay maripana izay manerana ny nosy aorian'izay manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra aty amin'ny afovoan-tany, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 30 kosa ny ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana dia 20 ka hatramin'ny 31, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mikasika ny alatsinainy kosa indray dia saika mbola hanorana ny faritra maro manerana ny nosy izay mety hiharan-kotroka. Ny maina moa izany dia mbola amin'iny morontsiraka Sava sy manodidididina tendrony avaratra iny hatrany ary aty amin'iny morontsiraka andrefana manontolo aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy iny. Mbola mety ahitana izay havandra izay hatrany ny toerana avo aty amin'ny ilany andrefan'ny Ihorombe sy Haute Matsiatra iny ary aty amin'iny amoron'ny Mania iny. Raha mikasika ny maripana ho an'ny alatsinainy kosa indray dia efa somary midina tsikelikely manodidina ny 12 ka hatramin'ny 29 ny ampovoan-tany, raha toa ka 19 ka hatramin'ny 27 morontsiraka atsinanana, 21 ka hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia mbola any Menabe 35 degré Celsius. Raha mikasika ny talata kosa indray dia somary mandrahondrahona aty amin'iny afovoan-tany iny izay mety arahana tandrifin-drahona ihany izy amin'ny faritra sasany, fa ny oram-baratra kosa dia aty amin'ny ilany atsinanany, ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo, aty amin'iny faritra atsinanana manontolo iny, torak'izany ihany koa ny atitan'ny Betsiboka sy Sofia ary manodidina an'iny tapany atsimon'ny faritra Diana, ilany atsinanan'ny faritra Sava iny. Mbola maina moa izany ny morontsiraka andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Ny maripana raha ho an'ny talata kosa indray dia manodididina ny 16 ka hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 25 ny morontsiraka atsinanana ary 21 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia any Morondava no ahitana izay. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.